Ny fandarana kolotsara tokoa no arahinao amin'izao fotoana izao. Manasanao indray hiaraka aminay hatramin'ny farany. Ato anatin'ny fandarana moa dia zahantsika piroboroboana ny tontolon'ny asa tanana ny zavakanto ihany koa amin'ny lafiny rehetra mihitsy. Ho amin'ny anio dia resaka asa tanana indray tsika ka mazava ho azy dia andray vahiny ato anatin'ny portrait. Tsy ampiandrilanareo intsony ao fa andeha arahana avy hatrany hoe isa izay vahiny izay ary manao inona ihany koa izy. Rabanareo koa salama tsara. Izy no Jean José Lito, mety hoe menamenatra kely fa voasambany ihany koa no nisehony tahaka izao fa any amin'ny asa tanana kosa dia mahay zavatra ny lehilahy. Da manao resaka sikosikotra, resaka firavaka, statut, rehetrarehetra zany zay arakaraka zay hitako hoe mety, hoe tiako ny malaza na tiako ny tian'olona zay ny olona moa samy manana safidiny zany. Dia zay tiany zareo no ataoko. Tsy fitiavana sy fahaizana voahainga na fahefahela hatramin'ny fahakeliny izy no tia resaka sary sy resaka asa tanana. Dia zahay koa moa ohatrany hoe fa mahaihay sarisary, presque mahaihay asa tanana zany zahay zanaky ny Ndray aman-dreny zany. Dia misy sarisary ao an-trano, misy statut dia mandinika ahoana reto dia nanomboky ny essayer zany na hatram'le firavaka, hatram'ny dessin. Dia kinandro rehefa tonga taty Antananarivo tena Ambohipo, lina be za satria nisy namako ray izay mahay. Dia za koa fa mahaihay ihany. Dia nanao za dia hainao izy tena mahay mihitsy izy. Dia afaka ahitana vola izy ty, afaka afaka ahitana vola, afaka hitadiavana marché ohatran'izany. Dia nanao. Efa ho 10 taona izay izy no nanao sokatra, mandeha tsikelikely eny ary miambifantoka misimisy kokoa amin'ity izy zao. Le hazo tony aloha mbola tsy nataoko fa lamilamy aloha tamin'izay le natao tamin'ny fahazazana. Dia le hazo malemy le vao maniry malemilemy reny mola lalaitsany lamy dia eo manamboatra lacroix sina frizy atao zay zavatra anaty sainao zany fa tsy mbola hoe tena inspiration anina fotsiny. Dia farany nisy nampitony moa le namako reto fisokirana. Dia nanomboka tamin'reto tena antsiantsy kely reto. Dia namoromorona amin'reto ty reto amin'izay. Ny foroniko zao reto antsy reto. Dia reto amin'izay izy ny tena nany farany nanomboka nasany sikotra palissandre sy bois de rose sy ébène. Dia morsoana hazo avy any amin'olona izy io zany fa tsy hoe manafatsy avy ary amin'ny bloc na ano fa morso kely dia avitavitana œuvre madinidinika ohatran'izany. Avitany José karazana zavatra maro ireny fitaovana namboariny ireny ihany hatramin'ny bitika indrindra mihitsy fa afaka manao asa sokatra goavana ihany koa anefa izy ary dia tena mahafinaritra azy ny manao an'izy ity. Dia raha ohatran'ny fa anatiny ainaty fa ohatran'ny tsara be manao an'ilay izy ambiance be zay nefa le zavatra misy faharetana be manao an'ilay azy. Za tsy mampiasa machine fa manao amin'ny tanana tanteraky. Asa tanana daholo zany hoe fa tsisy hoe mandalo machine, papier vert dia misikotra, sina simeto, sina fandraka. Dia le mampiboaka le forme an'le zavatra mihitsy zany eo ny tena mahitako hoe fiera be za. Ohatrany hoe tsy za koa nanamboatra an'ilay izy, ohatrany hoe vita machine zany le izy. Dia ohatrany fotsiny. Maro moa ny asa tanana ataon'ny José, havanana mihitsy ny tanany amin'ny fanamboamboarana zavatra, amin'ny fitikitihana zavatra, mety mbola hitantsika amin'ny manaraka eny ihany zany. Fa anio aloha ato anatin'ny arakasa dia ny fomba fanaovana an'izay asa sokatra izay no ndeha hojerentsika izao.
za rehefa hiasa voalohany arakaraka le zavatra hoe lehibe na kely dia raha lehibe moa izy dia tsy maintsy miainga amin'ny resaka fandraka aloha ciseau mampidéforme an'le izy fa raha ohatra hoe zavatra kely be indrindra zany ohatra hoe zavatra kelikely ohatrany tony dia amireto zany aho no manao anazy manamboatra anazy amireto zavatra reto ohatra hoe manoratra zany za dia miditsy amin'ity zavatra farany kely ity dia mamoaka an'le sary ohatran'izao hoe io scorpion zany miaraka amin'ny sary dia tia ny tena havitako manao anazy dia tia koa le manomboka be zany dia midina miakely dia midina kely dia mivoaka le izy ohatran'izany za ihany nanamboatra an'ity tia koa mbola za foana nanamboatra an'itony zao zany le izy dia mitady vy farany matanjaka koa moa amin'le izy reto satria hazo matanjatanjaka mahery dia tsy maintsy vy acier na ressort ohatran'izany ny hazo asay amboariko zao izy moa raha atao hazo tsotra dia lasa tsy dia misy valeurany dia tia mpanjaka betany ébène dia bois de rose ohatran'izay dia mormorceau dia tia ny tapatapahako dia tia no akako zay arakaraky le hangezan'le zavatra tadiavin'ny zareo sy ny tainy ohatran'izany dia fois manamboatra bille dia manamboatsy plaque-ny ohatrany hoe ohatran'izao lasa mamoaka ohatran'iny zany afaka manambatra hazo koa aho arakaraky le itiavany zareo anazy hanoratra zao za io dia tsy maintsy nataoko amin'ny stylo aloha izy mba tsy hampivilambilan'le zavatra ataoko dia soratako zany izy io dia tsy maintsy manomboka amin'ity kely ity zany za fa raha ngeda ty izy tsy mety fa manjary manimba zavatra zao moa izy ity zao déformeko amboariko zany hanoratra za amin'ny alalan'ity sikotra kely ity tsy maintsy asina an'ity le izy fa mamparatra tanana dia tsy maintsy asina an'ity or moa ny sasany tsy dia misy ilainan'le izy dia ty dia zay zany tena ilaiko fotsiny amin'le izy za ihany koa nanamboatra an'ity na resaka manjaitra koa haiko ihany dia ohatran'izao zany anaovako anazy maintsy maka forme kely aloha azahoako le soratra voilà ty zao vitako androany ihany ty soratra kely ty fa raha vo somary maromaro le style zany raha pitsomitso aho vo tena mahavita anazy amin'ny alalan'ny tanana zay satria na ataoko machine izy ty tsy haiko hoe aiza amin'le machine ao avitan'izy ty maintsy tanana ihany zany no nanovako anazy misy moa ny afaka rectifiena zany dia misy ny tena tsy mety mihitsy misy ny tena tonga dia ovaiko ty fa tsy mety fa satria ny commandin'olo koa mila atao tsara fa mba hiveremberenana ty matetiky izao zany mikiditra miema za mampiforme anazy tena mila manana maso mihitsy aloha manao anazy ty ty zao tena tiako miasa aminazy tsy ty bois de bain ty fa le rose malama be njainjay mamparatra dia tsy maintsy mitanjana ihany am'izany le tony tena tsara be misikotra an'le mpanjaka be tany almogao izy ny vazaha zao izy fa manomboka fa
tsatsany fahita le M sy le I dia rehefa miala tanteraky zay le zavatra tsy ilaina amin'ny ankoatran'le soratra zany dia pensena amizay le izy dia miboaka tsara amizay ohatrohatran'izay. Tsy dia manao vernis amin'le hazo tsara be ohatran'itony fa izy manadio teny eny foana arakaraky le fahadiovanao zany dia miampilatsy eny fa sirisirazy kely fotsiny no ataoko naturel izy ny tena tsara ary presque zay mitady miteny hoe tsy atao le vernis lasa vakivaky amin'ny farany raha tsy hoe fanaka ohatran'ireny no statut be ireny no ataoko vernis. Avy eo azo anaovana bracelet izy iny atao eto zany dia ampiana tadiny Josiane moa no manao ny tadiny izay na ihany koa anaovana porte clé na anaovana zavatra izay tiana zany ny azo raha teo ihany koa dia manana ny dikany fa betsaka ny santiana zavatra efa vitany hatramin'izay folo taona ny asany izay ireto no resadresantsika ato anatin'ny tafakanto azy zao. Tonga tanatin'ny tafakanto indray fotoana resadresana n'ireto asa tanan'ny José zay vahintsika amin'ity anio ity. Efa maro moa izay José fa reto ny tratranay tamin'ny anio efa misy hatrany ampitan-dranomasina rehetrarehetra ny asa tanan'i José. Reto no resadresana ao amin'ity anio ity asa tompontsika n'ity lava indrindra ity. Inona izy ity ndao resadresana? Izy ity vehivavy hoe sujet africain zany fitenena zareo zao le lava mahitsy ohatran'io dia miranjam-bolo izy ity sady be voka dia anatiny vao manao lamba zany mbola anaty sofra mihitsy izy io na mianjo zany dia sentiment nandalondalo dia efa namboarina en palissandre zao sikotra daholo zao tsy nandalo iny fa dia tanana foana satria nantony nanaovako azy tanana daholo mbola tsisy commande tokony andehanany dia tsy mahavita mampiasa monteur aho jirama mandeha any foka be nefa zavatra amboarinao ray jirama miakatra dia tsy maintsy ataoko tanana foana. Tena mahavarina mihitsy hoe ny bolabolakazo anankiray ohatr'izao miranjana zao izy io dia somary miboridana kely tsy hoe miboridana manao ahoana moa fa atao amin'ile tsy dia mampakarary masona. Zay hoe tena mahavarina na amin'ity asa tananao ity hoe tena hazo ohatry ny hitantsika teo tanatin'ny arak'asa teo moa izy nanao démonstration tena hoe hazo mbola iny fa vita ohatran'izao le izy avy eo tena mahay ianao manao azy. Ankoatran'izay misy santionany ihany reto retsy ihany koa misy inona filazazy collier ihany koa. Ity zao vita amin'ny mpanjaka betany reto ebene nafangaroko almoga le almoga moa zany le mpanjaka betany dia matambatsiko anona zany natao peso ohatrany zany zao dia mifangaro be bille ebene. Ianao daholo manao na mbola ireny asa mbola ianao ihany? Za daholo manao an'le izy misy karazana hazo be firy moa zany ty ray roa telo zany satria misy ty anarana hazo ray ity hompohony anarany nentiko avy anatoliara hazo ohatrany hoe tsy tiany mpanosavo izy ireo manalanala anona ratsy dia zay heniheny sofina eny tazomina dia izy moa zao dia toy ny commandin'olona boaiboay kely eto an-tanàna mpianampianatra ny commande an'ity tanaty Facebook izy io dia ohatran'izao dia nampanamboarana za zany dia izy io ny sokiriko. Zany hoe nanome sary anao zany izy? Sary efa sary fa vita any izy dia hoe mba amboariko io izy raha vitanao dia ne zahiko mihitsy natao amin'ny tanana foana dia amin'ny alalan'ireto ty kely reto zany no isokirako anazy dia plus tony raha foana manamboatra an'io dia tony fangaro papier vera protège main moa tony simple kely fa tsy amin'ny gant
ala ohatrohatran'izay. Ny sary zay omeny olona zany José sary moana filaza koa sary plat sary tsisy anna fa ianao no manao anazy lasa misy mivohitra sy misy relief rehefa presque zany rehefa zareo zany za tsy mifidy commande zay commande hitandreo mahafinaritra an'zareo any de ento aty ao fa tsy maintsy vitako de tena natao ohatran'izao mihitsy de vita ihany le izy ary hitako mbola tsaratsara noho le any am'le naseon'zareo zay koa mahatonga an'zareo tena lina be hoe aleo José any manamboatra anazy zay koa le tena mafaly mahita zavatra vita rehefa aveo ohatrany hoe tsy nomboarina tanana zany le izy ohatrany natao machine zay aloha hoe mafinaritra ka tena mafinaritra araka zany de mandray commande-nareo ihany koa izy ninona azo skirina daholo rehefa izy ty zay eo de efa eo aloha mandeha any resaka fa mandeha ihany koa ny fisikirany José amaraparana azy tsika eto resadresaka ato anatin'ny tavakanto José asa raha misy afatra milohany anaovana veloma ho an'ny mpijery isatsika azy ny tokantrano any ya raha misy zany linalina amin'ny resaka asa tanana zany afaka miara-miasa na misy hoe commande mba ty hatao afaka mifampicontact de hoe mampanao ana hoe vita ve sa tsy vita fa presque aloha vita zay nataoko eny ary mankasitraka ny José ny vahiny tato anatin'ny fandarana kolontsara mino fa manaraka indray tsika mbola eo amina zavatra hafa indray ohatrany nanitsy tafakanto ity de mbola misy ny kolosaina zay iarana amin'ny ankoay araka zany dia ankoay no hitondra ny kolosaina indray ho amin'ny tsy animité zay zanam-pandarana vaovao ihany moa ato anatin'ny fandarana kolontsara nyresakitsika to eo momba n'ilay hazo mpanjakaben'ny tany izay indrindra no hitondrany ankoay fanazavana fanampahalalana misimisy kokoa ho amintsika rehetra indray kolosaina de faly miraba sy mirary soa atsika mianakavindray tratran'ity asabotsy fa 13 volana febroary ity asabotsy zay atao hoe atao katokatoko le hoe fety mpifankaty ono hoandry zareo makalaza azy fa atsika kosa ao anatin'izany hoe fety mpifankaty zany de betsaka koa ny zavatra azo resahana fa atsika mofototra foana amin'ny lafiny ara-pombandrazana satria atao anatin'ny zanam-pandarana kolosaina ianao amin'izao fotaon'izao de zay ny fampiresahana sy fampitiniana amin'ny ty fotaona androany ty raha miresaka an'izany hoe fety mpifankaty zany sika de mazava ho azy tsy maintsy misy foana ny hoe angam-panahy fa tsy misy zavatra mandeha amin'le fitenin'ny tanora hoe routine ao anatin'ny lafin'ny fifankatiavana fa raha vao zay de rava ho azy le izy maty mangina atao otrikafo fa mila angam-panahy foana mifototra sy miforona ao anatin'ny atao hoe fitiavana de zay fitiavana zay azotsika velarina amin'ny hevitra be deabe ka androany de tsy resaka manokana momba ny fitiavan'olondroa na hoe fitiavan'ny mpivady sy ny tsisa zary za tsy manana fa hoe andeha ho resahantsika atao anatin'ny tontolon'ny aingam-panahy mamoaka fitiavana ary ny aingam-panahy de tsy tanteraka raha tsy ao le fitiavana de zay vao tonga le fanahy mpamangivangy miresaka ny atao hoe fitiavana eo anatrehan'izany de zavatra angezabe nentina tamintsika teto androany ary tena hitatsika miariary ohatra ny tafika andrefa tanàna sady hitany maso ny reniny sofina raha iresakatsika momba ny hoe sary sikotra zay sary sikotra zay de tena hoe io le vatakazo de sokirina miainga avy amin'le fitiavana sy le aingam-panahy fa tsy misy zavatra tongatonga ho azy na hoe mandeha tsy fidiny ohatran'ny renirano-navily na mirotsaka tsy fidiny ohatran'ny ranomaso de retsetroka de hitantsika ireny ny fahaizan'le ranamana misikotra n'io hazo io amin'ny alalan'ny fitiavana sy ny finiavana zay ananany ny taleta efa manginy fotsiny ny taleta de efa ao voajanahary de mahafinaritra ny zavatra natrentsika teto androany makasian'izay sary sikotra zay fa andeha somary hiditra lalindalina kokoa amin'le hoe sary sikotra avy amin'ny hazo inona le ana teo le mpanjaka be ny tany ny mpanjaka be ny tany netin'le namana namoaka tamintsika hoe ohatran'izao indray ny endrika isehon'le fitiavana sy le finiavana vokatry ny aingam-panahy avy amin'ity mpanjaka be ny tany ity de hitantsika ireny na vita karazana sarisary kisarisary isan-karazana izy azotsika atao fanomezana tsara amin'izao fotoanany fankalazana ny fetin'ny mpifankaty zao
raha ny kolotsaina malagasy ny jerena atsika tsy nankalaza ny fetin'ny mpifankatia satria ny atsika ny fiainana isan'andro dia fitiavana, tena fitiavana, fizarana fitiavana, fahaizana miavana, fahaizana mizara an'izay eo an-tanana, fahaizana manome an'izay kely ananana, dia fihavanana ary mirakitra fitiavana zany. Fa le fetin'ny mpifankatia manokana ho an'izay mankalaza azy dia anazo manokana iny. Dia nahitinareo androany le sary sikotra momba mpanjaka be ny tany ka ny tiako resahana dia mahakasika manokana n'io mpanjaka be ny tany io. Betsaka ny zavatra hitantsika eny amin'ny fiarahamonina amin'ilay mpanjaka be ny tany, misy manao tehana, misy manao vakana, misy manao ravaka, misy manao haba, avy amin'ny mpanjaka be ny tany daholo reny. Fa maninona ka io zavatra anankiray io, zava-maniry no natsoina hoe mpanjaka be ny tany. Io zany ny faratapony, io ny lohany, io ny mpifesy mpitondra ny zavatra rehetra amin'ireo zava-maniry isan-karazany reo. Mahery ny andriamanito-kazo, mahery ny andriamanito-mbahoaka, mahery ny komanga, mahery ny nala sopatra, mahery ny mamiodibola, fa hafa mihitsy le hoe mpanjaka be ny tany. Zay mpanjaka be ny tany zay dia mazava fa hazo manany hasiny, mananjina, manana ny hery manokana voajanahary zay efa napetraka Andriamanitra tao anatiny ka tsy azo zimbazimbaina. Zay aloha zany voalohany amin'ny mampanjaka be ny tany azy. Izy rehefa tsy azo zimbazimbaina zay, tsy hoe zay te haka dia maka, zay te hanapaka dia manapaka, fa olona mafy tsara ny aingam-panahy, hoentin'ny fitiavana sy mahalala ny fomba sy ny fanao ary ny fady tahaka ny namana izay narahantsika teo aloha no afaka manapaka sy maka ary misikotra n'io mpanjaka be ny tany io. Misy fanahy mitantana n'io hazo io ka rehefa tsy sitraky le fanahy zay mitantana azy ny zavatra ataonao aminy, tsy mahavita ninino eo anao fa dia misaraka mitehaka, mirava maina, eripovery maina ohatran'le nanoroka matory. Fa le namana teo zao matoa na vita, na atsangana sary, na ny eo endrika hita maso, ho hitantsika rehetrarehetra hoe ohatra zao zany aingam-panahy hoentin'ny fitiavana zany, dia tena voatandriny ny fomba amam-panao ny mpanjaka be ny tany. Raha ny kolotsaina ny jery antsika sy ny sotoavina dia hoe olona mipibolo efa loha-jafy. Le mipibolo efa loha-jafy dia azo antoka zany fa mba any amin'ny 5-7 taona no mihoatra ianao, zay vao hitondra mpanjaka be ny tany. Fa tsy hoe bandy kely na 9-10 taona ianao, tsy manambady, tsy mananjanaka, na ny tena izy na ny tsisy tosy. Tsy manana an'izany rehetrarehetra zany ianao dia hieritreritra hitondra mpanjaka be ny tany. Fadin-drazana zany. Mahafolaka an-dantony, mahakizy fara. Raha jerentsika amin'ny lafiny ara-baiboly dia ny baiboly nampianatra hoe aleo ny fahamaroan'ny taona no ampianatra ary ny fahanterana no ampita fahalalana. Ohatra koa izay aty amin'ny lafiny ara-pombandrazana malagasy, aleo ny antitra, ny zoky ara-panahy, ny be taona anantiniana, ny antitra elany everana no mba mitondra ny mpanjaka be ny tany, fa tsy isika rehetrarehetra zay te hitondra azy. Ary tsy kitikitihana fahatany io, ka raha manana mpanjaka be ny tany dada na inenina na dadabe na bebe ao anatin'ny trano dia apetraka eny anjory firarazana ny mpanjaka be ny tany, hosorana tantely izy rehefa tonga ny andro velona, embohana trafokena sy ny zava-manitra izy, ohatrany hoe evo-drazana, emboka ramy na ny emboka sakalava ho an'izay mampiasa azy, zany mba fanembohana azy dia atao eo anjory firarazana fa hazo masina sy mananjiny. Efa enontsika hatramin'izay fa hoe raha vao olona vao velona mpanjaka be ny tany dia malemy, na mety ho faty na mety ho lasa-dala satria mitondra azy tsy andrariny ary manao ratsy. Fa ny mpanjaka be ny tany dia fady anaovan-dratsy, tsy azo entina mangalatra, tsy hoentina mamosavy, tsy hoentina mamorikolona, tsy hoentina amin'izay tiana hitondrana azy, na hoe misy vorovory vahoaka ry dia te hizesta dia hitondra mpanjaka be ny tany. Mbola mikoto no hoe tananakavia sa tananakavanana no mitondra azy. Eo zany le miditra le hoe efa maty vady sa mbola velondray aman-dreny sa hoe mbola manambady aman-janaka miariary tsara ao anatin'ny tokantrano. Fa tsy olona efa maty vady, na olona mandringa, na olona misaona, na olona tsy miteraka momba vadiko boribory, fa ratsy totra matao tsy miteraka ozy mipiraka azy. Zany ny fahendrena hoentiny io mpanjaka be ny tany io. Dia akinina amintsika taranaka rehetra zay zatovy mpandimby ny anarandray, tanketsa amin'ny firenena, vorona fanova hena, antoko no avy, fampandrosoana rapitso anty Madagasikara antsika ity, ny fananana ny mpanjaka be ny tany. Ka raha manana ray aman-dreny ianao zany, efa mipibolo, efa zoky olona, efa loha-jafy, mba atao hoe tompon'ny fahanterana, tompon'ny fahendrena, dia mahazo izy mitondra mpanjaka be ny tany. Ary tsy hoetim-bavy ny mpanjaka be ny tany, aleo fataran'izay, tsy hoetim-bavy ny mpanjaka be ny tany, fa ny lahy zay lohan'ny tokantrano sy mpitondra ny fanjakana no mitondra ny mpanjaka be ny tany. Apetraka eo anjory firarazana izy, rehefa tonga ny andro velona, embohana zava-manitra, trafokena, na ny ramy,
nanemboka sakalava na nyhevitrazana reny ny fanembohana azy dia hosorana tantely izy amin'ny andro velona lakamisy na lahady dia tehirizina tsara fa tsy kitikitihana hoe torinay miambina androany ka andeha hitondra mpanjaka be ny tany tsy azo entina metraketraka io satria sandro be tsy mba hery atanydrana tsy hodifaty zay no fahalalana kely ho atsika ho tanterina amin'ity androandroany ity asabotsy 17 volana febroary ozy ary raha mpitso alady ianareo dia ankalazana zany fety mpifankaty zany karambola ao data sineny na ao le rafozana izay atao hoe lamba be maharakotra menaka isorana mahamandina lamba hitafiana mahafakenatra rano sotrona ka tsy mahakofina hanina hohanina ka mahavoky dia mba toloro mpanjaka be ny tany izy mba ho azy ny tokantranonareo mivady mba hoendriky ny fitahina ho an'ny taranaka faramadimpy dia manao ny soavatsara ten'Andriamanitra amintsika menakavindray amin'ny herina nito izao atao anatin'ny zanam-pandaharana kolosaina atao anatin'ny fandarana kolotsara eto amin'ny fahitalavitra Kolo TV hatrany velomaina ten'Andriamanitra tompoko. Ankasitrany ankoaita amin'izay fanampahalalana izay maraparana antsika ny fandaharana ary dia indro ny ao tsara izay anehoana anao ireo asa tanan'ny José vahintsika tamin'ny anio. Mifarana hatretindray ny fandarana kolotsara tamin'ity anio ity. Raha toa ka mahalinanao ny resaka amin'ny vahinsika izany hoe resaka amin'ny José zany na ijery ireo asa tanany dia tsy dio ny page Facebook ny Jean José Lito izay ny anaran'ny page Facebook afaka miserasera ao ianareo. Raha ny fandarana kolotsara kosa te hivahiny ianao te hampiseho ny asa tananao ny zavakanto ataonao dia tsy niova ny laharana ny 32 12 888 26. Ny tenanay mamay fotoana ao amin'ny herin'ny anio toy izao aza adinona misy ny famerenana ny alatsinainy amin'ny 2:50 ary ny alakamisy amin'ny 2:30. Fandarantsika mandeha isaky ny sabotsy amin'ny 4:50 ariva. Veloma tompoko.